Andro fahatelo ny propagandy eto amin'ny kaominina ambanivohitra Ampitatafika dia mahazo hery tsara mihitsy satria raha ny andro roa mialoha aloha natao jery todika dia na atao hoe nipetraka tamina toerana anankiray izay fokontany Atsimbohitra nanomboka amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 6 hariva dia afaka nifandresy lahatra tanteraka tamin'ireo mponina ireo dia nanazava zany ny atao hoe ny endrika le fanaratsiana aloha zany satria na dia efa ao anatin'ny propagandy tsika dia tsy maintsy zany nazavaina amin'izay ny tena resaka le tany ary narahanay taratasy ara-panjakana izay eo am-pelatananay dia nanazava ihany koa zay ny fotodrafitrasa iraisana ny fokontany 13 dia ny projet ana programme moa amin'ity zany dia mandeha sectoriel le izy zany hoe isaky ny vohitra no anontaniana hoe inona ny filanareo ety toerana dia miainga avy aty amin'ny vohitra mihitsy zany ny andrafetana ny programme na ny atao hoe programme de développement communal sy ny programme ny travaux annuel zany. Ny andro fahatelo tety amin'ny fiangonana adventiste mitandrina ny andro fahafito dia naka herim-panahy ary nihaona tamin'ireo membre ny fiangonana adventiste izay mitrotro am-bavaka sady maka hery no efa niara-niasa tamin'ny tenako hatramin'izay nitantanana ary anisan'ny nahafaly zareo ny nahabe ny tanàna teo satria ny antony dia hatramin'izay zany dia solo-tena ny be ny tanàna foana no tonga rehefa misy fety na fitokanana ataon'ny fiangonana adventiste fa tamintsika teo dia niezaka mihitsy hoe ny tenantsika zany tsy maintsy tonga dia mifanotrona amin-jareo ary tena mifankahazo am-po an-tsaina amin'ny membre ny fiangonana adventiste.